Araba topoko lafinaritra topoko vavy ampitiavana no iarahantsika eto indray amin'ity takarivan'ny sabotsy faharoa ambin'ny folo ny volana May 2024 ity dia asaina ampanajana ianao anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovatra amin'ny farany tsy ampiandrinao ely zay fa iroso avy hatrany ao anatin'ireo vaovaontsika dia ny akon'ny ifetsiketsehana atao etsy amin'ny parviana Analakely anao anomboantsika ny fotoana ary amin'ity takariva ity satria dia mitoy ny etsika tarehin'ireo solombavam-bahoaka 7 menada etsy anoloana ny lampantanana Analakely maro ny FDB izay novoizina teny an-toerana tamin'ity androndroany ity nisongadina tao anatin'izany aloha zany dia niafatra ho an'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Nanome afatra ny vondrona iraisam-pirenena androany ireo solombavam-bahoaka 7 izay mitarika ny fihetsiketsehana etsy amin'ny kianjan'ny 12 May. Iray tsy mivaky izay solombavam-bahoaka 7 ireo na TIM na Mapara na MMM na tsy miankina miaraka izahay ary misy ny firesana dia aminay rehetra no atao izany hoy ny solitena ny ireo solombavam-bahoaka 7 ny fanovana androany ary anandray fitenenana. Ato amin'ny député 7 ny ady sotra ny afatra petrako aminareo Union Africaine sy ireo mpanelanelanareo tsy Mapara na ny TIM ihany no mitolona eto fa tsara ho fantatsika, tsara ho fantanareo fa misy indépendant, misy ilay tsy miteny ao. Eto dia miteny aminareo fa ireo député 7 reo na ny TIM na ny Mapara dia iray feo aminay ary iray fo aminay ka tsy saraka na oviana izahay raha tsy saraka na oviana izahay raha tsy hery zao nary-mampianina no miala teo amin'ny toerana. Nasindreo solombavam-bahoaka resaka ihany koa androany mikasika ireo lalam-pifidianana izay vao namoahany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana adidy tsy ela akory izay navoaka ny filoham-pirenena Anakely tokoa mantsy Somalia ireo lalàna fehizoro-telo makasika ny fifidianana nanambara ny solombavam-bahoaka Anitra Razafimanantsoa fa toa atao aletrezana loatra ireo lalàna ireo. Androany afatra ho anene tsimdrana voalohany indrindra tsy avaolana mihitsy ianareo rehefa tsy vovanareo ny olona ny 13 May tsy lalam-pifidianana io no avany olana eto amin'ny 13 May tsy io no avany olana any amin'ny ministera isan-tsokadiny any ny fomba nataonareo ny toe-tsaina nataonatao toe-tsaina sy ny fomba nentinareo nandana ny lalàna io efa nitoerinay ary efa lazana eto foana fa tsy mety non et non. Ho amin'ny rahampitso dia isy ny fotoam-bavaka izay atsiarovana ny daty ny 12 May izay atao eny amin'ny parvie ny lapan'ny tanàna Analakely. Isy ihany koa ny famelabelarana ataondreo manampahaizana ara-tantara mikasika ireo zava-nitranga ka nahatonga itoeran'io natsoina hatramin'izao hoe kianjan'ny 12 May.